Amiko maloha tsy mametraka problema amin'izay mihitsy aho raha ohatra ka hoe irosoana marina le refondation satria za koa dia mirona amin'izay refondation zay satria za dia solomavam-bahoaka voafidy tany Kongo ka raha mbola zao rafitra zao na zao sistema zao na mbola ao anatin'ny 50 taona ary tsisy zavatra iovany Kongo profo raha ohatra ka nanolotra nyfandaharanasany governemanta Zanavelonarivo tao amin'ny antenimerampirenena mikasika ny fanamboaran-dalana sy ny fampandrosoana tsy voatonona tao mihitsy ny RNT 14 zaha io programma miprezanteny premier ministre Ravelonarivo ve programma ny mandritry ny fotoana ipetrahany amin'ny maha-premier ministre sa programma mandritry ny 5 taona hitondran'ny filoha Herajaonarimampianina dikan'izay zany raha ohatra ka hoe programma ao anatin'ny manda voalohan'ny filohan'ny repoblika tsisy resaka mihitsy zany ny distrika anay ao anatin'ny manda voalohany dia hiandro manda fahafiry ary zany manda faharoa ve sa manda fahatelo amiko dia hoe tokony hiazakazaka ary tokony hahazo anjara daholy ary tokony hiara-hietsika daholy ny faritra rehetra sy ny distrika eto ka raha fanovana rafitra ny atongavana amin'izany tsy mametraka olana amin'izany mihitsy a fa kosa tokony hapetraka tsara hoe tsy hifamitaka ary tsy hifamarotra fa tena tombontsoa marina ny firenena sy ny vahoaka malagasy ray manontolo tsisy tombo sy ala dia aleo ravana zay ravana rehetra mba hahafahana mametraka fototra vaovao azahoni ny rehetrarehetra sy ny maro anisy indrindrindra tombony amiko aloha raha zany demarsa zany a teteza mihitsy zany tena demarsa teteza mihitsy zany fa zany hoe mba anana n'ilay ezaka sy ny zavatra rehetra ho raisina ao anatin'izay a ny maradalanazy a zay angano hoe ametrahana ny filohan'ny repoblika leziferehany zay zavatra rehetra ho tapahana zavatra rehetra ho apetraka fa sarona teteza mita mihitsy zany zay fa tsy maninona hoa raha ohatra ka zay ny ampandrosontsika ary zay ny azahoantsika fototra maropototra satria tsisy tabla mihitsy ange tsika ary tena pilotage avu ny atao atramin'izay faharoa manarakaraka an'izany a tsy manana antoka mihitsika hoe anahoantsika rapitso anahoantsika afaka 5 taona anahoantsika afaka 4 taona ny mpanao politika rehetrarehetra nyfampiaia daholy ny mpitondra rehetrarehetra tsy mifampatoky ny vahoaka tena very fanantenana tanteraka mihitsy ary tsy manana antoka hoe mba anahoantsika ty rapitso zany rehetrarehetra zany mila fanorenana ny fotony mihitsy eto amin'ny firenena ka tsy mampaninona raha hoe asoany ity firenena ity no ialana mitoerana misy tsisy olo anamiko mihitsy zany satria fitiavatanydrazana nombaiko a anao politika fa tsy tombontsoako a manokana mifanohatra amin'izany ary ny fahitako azy a amiko a raha ohatra ka tena hoe hiditra amin'izay resaka refondation zay madagasikara ny gene ny communauté internationale zay satria ny tena mampahery ny communauté internationale eto nge dia ny fizarazarany ny mpanao politika gasy sy ny mpitondra nyfandimby teto ka raha ohatra ka hoe mahita atanty na mifanaraka mpitondra rehetra na mpanao politika dia everiko fa hery lehibe ho an'ny madagasikara zay a fa maneringelona kosa ny communauté internationale